Mbola tsara alikaligny. Juste fanehoan-kevitra hely hoe mikasika ny vaovao hitako izay nampitainy filohan'ny Antenimierampirenena Andriamatoa Siteny, Andriamatoa Siteny zany, fa hoe misy andiana maramila frantsay maro a Madagasikara amin'izao fotoagna zao. Gaga hoy izy ny fitondram-panjakagna satria misy andiana maramila frantsay maro Madagasikara agny maneran'i Madagasikara araka ny teneniny ka. Naheno zo za ho za hoe nony Facebook moa indrindra fa page serasera mifampiresaka eto, za koa zegny gaga alolohany satria inona ny antony? Amin'ny toeragna ipetrahako aty naheno za tamina radio fa Miomagna ny ny maramila frantsay andeha agny Toamasigny hitondra fagnampiagna resaka nourriture, ny fanafody isan-karazany andeha agny Madagascar Toamasigny, henoko tam radio taty. Ka magnino zegny ny fitondram-panjakagna araka le tenin'ny Président ny Assemblée nationale teo fa hoe gaga hozy ny fitondram-panjakagna mahita ny présence-na maramila frantsay maro tsy nahazo alalagna hozy tsy ara-dalàgna zany nidiran'ny zareo à Madagascar. Ohatran'ny sahiragna ihany za mandinika io teny io satria Olona managna ny place ny maha izy azy zany filohan'ny antenimierampirenena zany ary managna ny maha izy azy koa ny Madagascar managna ny fiandrianam-pirenena satria misy filoha mitarika io, somary gaga koa zaho satria possible ve ny hidirana maramila vahiny à Madagascar indrindra fa hitondra zany fagnampiagna amina cyclone zany satria zay nisy tam radio taty ka ny fanjakagna malagasy tsy au courant, ny fanjakagna malagasy gaga mahita presence ny zareo, possible ve zany? Satria raha amina firenena kafa tsy possible zany, tsy azo eritreretina fa hoe maramila malagasy zao miaraka amina avion zareo Andeha hibedagna am tanin'ny vazaha na na la France zany na en Espagne zany na en Allemagne zany ka hoe tsy nahazo alalagna tamina firenena vahiny ka hoe afaka hibedagna ao ny maramila malagasy. Tsy azo eritreretina zany. Ka magnino ve atsika malagasy sahy miteny an'izany amin'ny ataontsika hoe amina réseaux sociaux fa hoe gaga ny fitondram-panjakagna fa mahita ny présence-na maramila frantsay maro tsy ara-dalàgna eto Madagasikara. Ohatran'ny mahamegnatra zany satria magnamariky fa ohatran'ny hoe tsisy fitondrana zany à Madagasikara. Na avadiko amin'ny teny hafa izy hoe, avadiko amin'ny phrase hafa hoe fitondragna ino zany misy à Madagasikara? Satria izy ka tany misy fitondrana, Misy mpitantana tsy maintsy agnonkôgno olo, tsy maintsy hivolagna olo, na fitondragna ino misy Madagascar na koa mahafantatra zany ny fitondram-panjakagna fa mody fanigna imasom-bahoaka milaza fa hoe inona ty? Tsy azo eritreretina zany, tsy maramila araiky aroe misitriky fa maramila maro be, maramila frantsay, Ny taty zany au courant fa hoe andeha agny Madagascar hitondra fagnampiagna, ny agny Madagascar zany tsy au courant fa tsy ara-dalàgna, ohatrany contradictoire ka ho za hoe somary mahagaga izany fanehoan-kevitra zany, ary raha zany no zava-misy dia tsinontsinoavin'olona itsika Malagasy, tsisy dikany amina frantsay raha zay ny zava-misy, satria tsy azo eritreretigny oa. Hoe ny firenena anankiray managna mpitondra ka hoe mandehandeha fahatany, indrindra fa andeha hagnampy hitondra don, ka hoe tsy mifampiresaka amina mpitondra fanjakana an-toerana fa hoe ho tonga zahay na andefa maramila zahay, fa hoe miditra ohatrany hoe kamankory miditra agnatin'ny vario andeha hihinagna mahogo igny. Ohatrany malany fagnahy ihany, baranagna ihany Madagasikara raha izay ny zava-misy. Ka magnantegna fa hahazo valinteny na fagnazavagna avy amina filohan'ny fagnavaozagna hoe inona marigny, fa raha ohatra ka hoe tsy nahazo alalagna marigny de tsy consideren'ny vazaha mihitsy zany le filohan'ny fagnavaozagna. Fagnambaniagna, fahafantarako azy raha ohatra ka zay ny zava-misy. Ary ombako managna le tenin'ny Andriamatoa Siteny teo fa hoe hoy izy hoe ny frantsay ihany ange hoy izy no naka Rajoelina tao Madagasikara e, marina zany ary tegna marigny, zavatra tsy azo ekena satria ny maramila vahiny avy amin'ny tany hafa mitsofoka mitondra avion tsy nahazo autorisation de vol, tonga de miramasy olona anakiray de mitsoaka, tsy azo ekena zany. Mba manaova an'izany manko maramila malagasy de hoe mangala avion tsika ao nareo mandehana en France mangala olo ao nareo indesa fa voatifitra ao avion nareo, voatifitra ao avion tsika. Matoa ny olona manao an'izany de baranagna tsika, tsy misy lanjany. Variagna miady politika nefa ze olona tia tsofaka mitsofoka Madagascar tsisy problème, io ny marika hoe ny atsika incapable miaro ny territoire atsika, atsika zany ataontsika hoe tsy managna ny maha izy azy atsika, ze olona te tsofaka ao mitsofaka ao, midika zany fa na androany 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 mandefa avion zany ny vazaha hoe andeha angala colonel Mickaël ao de lasa tsisy problème satria ze olona te hiditra afaka miditra, ka tsy fantako fa miandry fagnazavagna avy amina mpitondra fanjakagna, fa mahagaga zay teny zay de hoe gaga fitondram-panjakagna fa misy présence na maramila frantsay maro magneran'i Madagasikara. Somary mahagaga zany satria firenena no resaka eto fa tsy tokantragno. Saro-pady zany firenena zany. Ka zay ihany angamba ny raha tiako tenenigny fa somary manahiragna za naharegny io koragna io, ka mba mangataka fagnazavagna amin'ny tompon'andraikitra satria tompon'andraikitra edy ny filohan'ny Antenimierampirenena tsy nahita fagnazavagna fa gaga izy, de angamba ny eo amin'ny présidence angamba mety hagnazava an'izany satria zavatra azo lazaina immédiat zany, maika zany fagnazavagna zany hoe tsy nahafantatra marigny ve, tsy nahazo alalagna marigny ve, sa tsy au courant ny sasany fa nahazo autorisation ihany avy tamin'ny présidence. Zay ngamba ny koragna fohifohy hely mikasika izy igny, de tafandriamandry aby antsika jiaby. Zavatra mahavariana amintsika ao amintsika mpanao gazety ohatra na amin'ny ataoko hoe mpanohitra an'izao fitondrana izao tena izy fa tsy mpanao gazety hafa. Misy miaramila be dia be frantsay eto. Fa maninona mba tsy napetraka izay fanontaniana izay? Mihoatra ny miaramilan'ny miaramilan'ny Rosiana ny habetsaky ny miaramila frantsay tonga amin'izao fotoana izao. Ary tsy vitan'izany fa tsy nahazo alàlana ny miaramila frantsay be dia be izay miparitaka manerana an'i Madagasikara amintsika miteny izao. Mazava ho azy fa manana ny fiandrianam-pirenena isika Malagasy. Raha misy miaramila miditra dia tokony manao taratasy mazava tsara izy. Fa zavatra tiako hotenenina hoe gaga ny fitondrana amin'izao fotoana izao mahita miaramila frantsay be dia be manerana an'i Madagasikara. Zany zavatra zany tsy zavatra sarotra ny hi-accepter-ntsika an'izany satria fa efa nisy aza adinoina fa ingahy Andry Rajoelina miaramila frantsay no naka azy teto ary zavatra tsy azo atao zany ary ny frantsay mihitsy no nanameloka ny amerikana raha naka ny filoham-pirenena Venezuela tany izy na fa maninona koa ry zareo niditra teto naka ny ingahy Rajoelina teto. Ka. Tiako ho tenenina eo hoe raha anisan'ny miaramila Rosiana dia miaramila frantsay no betsaka amin'izao fotoana izao eto Madagasikara amintsika miteny amin'ity androany ity. Fa miaramila Rosiana mazava tsara izay f'efa nangatahana koa tamin'ny frantsay hoe hum zahay dia tsy mila mpiaro. Zay aloha ny tenin'ny filoham-pirenena, zahay tsy mila mpiaro. Na io frantsay io na io rosiana na io sinoa. Fa raha hanampy anay nareo dia omeo fitaovana ny miaramilanay mba hiarovanay ny tenanay dia omevo koa izy karazana stage. Zay ilay izy. Inona izany tena ataon zareo eto an? Misy ifandraisana amin'ilay voina izay nitranga tany Etazonia ve? Nataon'iza moa ohatra mba? Miaramila russe, miaramila frantsay raha tsiahivina koa nisy ny fihaonana nataonao tany France tamin'ny Eh, ho teny ataovy fanontaniana anankitelo ilay izy.